Ho ampitomboina ho aminareo hatrany ry havako ny fahasoavan'i Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao mandrakariva izay Tompo, isaky ny mifoha maraina, fa nomenao tombon'andro-pahavelomana indray, ka dia hiderahanay, hisaoranay ary hanomezanay voninahitra anao izany. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Hiresaka pahany ny amin'ny teny faminaniana nataony Zefania mpaminany sika anio ry havana, ao anatin'ny lohahevitra hoe mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Zefania mpaminany dia niasa teo amin'ny taonjato fahafito teo eo talohan'i Jesoa Kristy. Ny fanambarana ny ho fiavian'ny andron'ny Tompo no anisan'ny votoatin'ny hafatra nentiny. Izany andron'ny Tompo izany dia andro fitsarana no sady andro famonjena ihany koa. Amin'izany andron'ny Tompo izany dia hisy ireo vahoaka novonjena satria nibebaka. Raha ny eto amin'ny bokin'i Zefania mpaminany dia reto izy ireo no antsoiny hoe Ziona zanaka vavy na koa hoe Jerosalema zanaka vavy, eo amin'ny Zefania 3:1-11. Raha natsoina hoe firenena feno henatra izy ireo tany aloha. Ireo efa nibebaka ireo dia hifaly satria tapitra ny famaizana ary tonga ny famonjena eo amin'ny 12. Hoy ary ireto olombonjena ireto eo amin'ny Zefania 3:1-14, vakina amin'ny anaran'i Jesoa. Mioby ry Ziona zanaka vavy, manaova feo fifaliana ry Israely, mifalia sy miravoravoa amin'ny fonao rehetra ry Jerosalema zanaka vavy. Marihana ry havana fa matoan-teny efatra no baiko amin'ny fifaliana eto amin'ity Zefania 3:1-14 ity. Voalohany, mioby; faharoa, manaova feo fifaliana; fahatelo, mifalia; ary faefatra, miravoravoa. Matetika ireo voambolana ireo dia mahakasika ny ara-panahy ry havako. Ny olona nibebaka, anisan'ny olombonjena no mahay mioby, manao feo fifaliana, mifaly ary miravoravo. Noho izany dia maniry aho ry havako ho anao, raha mba tanteraka eo amin'ny fiainanao zany manomboka izao ka ho mandrakizay. Amaranako ny anio fa mbola hotizana rapitso dia mikasika an'izay aravona izay ihany dia hoy Davida ao amin'ny Salamo 130:1-4 hoe: miravoravoa amin'ny Jehovah ianao, dia homeny anao izay irinin'ny fonao. Amen. Mivavaka ary sika. Androm-pifaliana, androm-pamonjena ho anay tokoa izao. Misaotra indrindra Tompo. Noho izany dia esory izay rehetra mamatopatotra anay, tsy hahafahanay miravoravo, mioby ao aminao, ary ampianaro sy ampimandrakariva izay mba tena hibebaka tokoa Tompo, mba ho anisan'ny olombonjena. Dia izao ary atomboka androany izany, ka dia tanterao aminay ny teninao tahaka ny teny ny mpanao salamo teo hoe: miravoravoa amin'ny Jehovah ianao, dia homeny anao izay irinin'ny fonao. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amen.